Vaovao miompana amin'ny tontolon'ny jony kosa indray Nandroso tolo-kevitra ho an'ny governemanta ny réseau Mihari izay hivondronan'ireo mpanjono madinika mba handravonana ny olana mianjady amin'izy ireo Nisy moa ny fivoriana izay nitanterahan'izy ireo tany amin'ny tapany atsimo Madagasikara tany ary dia hevitra maro no nivoitra tao anatin'ity fivoriana ity araka izao fanampanazavana izao. Misedra olana ny sehatra ny jony madinika miaina be ny tahany vokatra azo ny mpanjono madinika akoatra ny fiovavan'ny toetrandro misy fiantraikany ratsy amin'ny tontolo iainana an-dranomasina olana sedran'izy ireo ny fisiany ny tsindry mafy ataon'ny mpanjono industrialy izay mampiasa fitaovana arifomba malohan'ireo ndray feo ireo mpanjono madinika mivondrona ao anatin'ny réseau Mihari ary nitondra tolo-kevitra entina natsarana ny sehatra ny jony tao anatin'ny fivoriana nataon'izy ireo tany Fort-Dauphin ny 7 ka hatramin'ny 1 Jolay lasa teo tolo-kevitra izay naroson'izy ireo ny governemanta amin'ny alalan'ny ministeran'ny harenan-dranomasina sy ny jony anisany etaeta nambaran'ireo mpanjono ny fametrahana fitsipika amin'ny feny ny fitaovam-panjonoana. Mba hanamora ny fanomanana dina amin'ny fanampiana ireo fiarahamonina amin'ny dingana famolavolana rehetra araka ny andininy fahadimy amin'ny lalàna réseau aodaozaizany. Faharoa, mba hanamora ny fankatoavana ireo dina amin'ny fampiarana ny lalàna mahakasika ny fahareta ny fandirinana ireo amin'ny fangatana. Fahatelo, mba hanamora ny fanampiarana ny dina amin'ny alalan'ny fanendrena tofandraikitra isika tontolo minany izay misahana io fangatahana momba io fitantanany harena-boajanahary. Fahaefatra, mba hanaitra ireo manam-pahefana ireo centre teknika anivon'ny faritra SDD sy ny vondrom-bahoaka pahefana CCD ary ireo manam-pahefana raha ilaina mba hanamorana ny fankatoavana sy ny fampiarana ny dina. Mitaka ihany koa ny fanatevenana ny fanaraha-mason'ny fitaovana ampiasain'ireo manao jony industrialy ary ny fanafainganana ny fankatoavana ny dina ny mpanjono ao anatin'ny réseau Mihari. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ireo tolo-kevitra avy amin'ny réseau Mihari ireo. Nandritry ny fotoana androany dia naneho ny fahavononany sy hitondra tolo-tanana ny ao anivon'ny ministeran'ny harenan-dranomasina sy ny jony. Ny dina zany aloha mazava ho azy ny rehetrarehetra manaiky an'izany rehefa mipetraka ara-dalàna ny dina. Ny fampiarana azy no hoe faharongonana ny fampiarana azy rehefa aveo satria mipetraka ny dina mazava ho azy misy fitsipika mifanaraka amin'izay mety misy sazy ao anatin'izay ny fahasairana ny eny fotony matetika ny fampiarana azy ny fampiasana izay dina zay ohatra misy sazy ara-bola na misy sazy ara-ponga mampanao tsy fantatro arakaraky ny fametrahana azy satria tsara mahafantatra fa ny dina koa mety ho samy hafa arakaraky ny toerana satria samy manana particularité ny toerana isan-karazany. Ny mpanjono izay nilaza fa santatra ho an'ny fiarametan'ny mpanjono madinika ny natao tany Fort-Dauphin ary anaramaso ireo fitakiana sy tolo-kevitra miantefa amin'ny governemanta izy ireo.